Maro ny raha tsika eto anatin'ity fotoanan'ny fampahalalana vaovao ity, anasana anao ampanajana ihany koa ny anaraka izany hatramin'ny farany ny fiaramasin'i Madagasikara sy ny FMI, eo ihany koa ny seminera goavana no karakarain'ny gouvernement tamin'ity androandroany ity. Ny sehatry ny fampianarana kosa indray dia ny fanombohan'ny adina pratika ara-panatanjahantena ao anatin'ny fanadinam-panjakana bakalorea santonany amin'ny hoetinamintsika ihany ireo. Manasanao araka ny fanambara teo anaraka ny fampahalalana vaovao hatramin'ny farany, manamafatrany ny fiverenan'ny fiaramiasan'ny tahirim-bo olona iray sampirenena amin'ny alalan'ny fanjakana malagasy, ny fivanianan'ireo delegasiona mafonja notarihy ny talelefitra izany FMI izany Andriamatoa Minjo eto amintsika ny farana moa izay dian'izay ary nanao ny tatitra izany izy ireo. Raha nanao ny tatitry ny fandalovany teto Madagasikara ny tale jeneraly ny lefitry ny FMI dia nanamafa nisy vokany ny diany. Ce fut une visite très productive. J'ai rencontré ce matin le ministre des Finances, ensuite la gouverneure de la Banque centrale, ensuite nous avons eu un déjeuner atelier avec le Premier ministre et une dizaine de ministres de son gouvernement. Nambarany fa nisy ny fionany tamin'ny ministry ny vola sy ny tetibola, ny gouvernora mpisolo toeran'ny banky foibe ary ny atoandro teo dia nisy ny fiaraha-misakafo sady atrikasa niarahana tamin'ny prime ministra sy ny mpikambana maro eo anivon'ny gouvernementa. Tepika roa lehibe noho ny fantohany resaka ny maro toerana ny toekaren'ny Madagasikara ary ny fitadiavana tetikasa ahafahana manampy ny firenena malagasy. Nanaiky ny ampiatra fanovany mba ampitombo ny vola miditra amin'ny fanjakana ny gouvernementa malagasy rano nambarany. Donc le gouvernement est d'accord pour faire des réformes sur les questions budgétaires et pour améliorer les recettes de l'État, revoir la question des recettes de l'État, faire des réformes partout dans le pays pour revoir par exemple la subvention à l'essence, revoir aussi l'exploitation des richesses pour que tout le monde puisse en profiter, non seulement pour faire des réformes pour la génération qui suit, mais toutes les autres générations qui suivent. Nitairmbola iraisam-pirenena moa dia tsy mankasitraka ny fanomezana fanampiana na subvention ho an'ny sehatra tsy miankina no amafisy ny laharana faharoa eo anivon'ny FMI ity fa tokony hipaika mivantana amin'ny vahoaka ny fanampiana ary isy araka izany ny fandaharana asa ho volavolaina mba hiarovana an'ireo vahoaka tena sahirana toy natao tany Jordanie sy tany Indonezia. Mikasika ny sandam-bola malagasy indray dia nosoritany fa mandray andraikitra ny fanjakana malagasy mba hanatsarana ny fitantanana ary ny lalàna ny tolotra sy ny tinady hatrany no hamaritra ny sandan'ny vola malagasy.